Fikambanana rehetrarehetra mpikambana amin'ny zanak'Ampielezana. Ny toerana moa mbola tsy tapaka fa ny daty dia nieritreretina hoe any amin'ny volana début décembre any, mba tsy amin'ny faran'ny décembre moa 25 mety efa samy manana ny programme sy ny tsirairay avy tsika, ka mbola tsy prévu le date fa efa nieritreretina hoe fa début décembre any. Ka zany hetsika rehetrarehetra zany no ataontsika amin'ity taona ity ka zay no angatahako anareo zany mba andray an'le carte membre, ahafahana koa mahafantatra tsara ny toerana misy anareo tsirairay avy ahafantarana koa ny adresy satria tato ato zany le courrier nalefa ohatra lefa adresy mety efa lany andro ny tany, de manjary tsy voaray le courrier. De any amin'ny Paul Razakamanana zany le carte, ka rehefa avy eo angambany izy mety afaka manatona antsika ihany mame an'izay carte zay. Le carte tsotsotra ihany, misy ny anarana, de misy hoe zanak'Ampielezana Vinany, carte membre, de misy ny am président. Ka de ny carte iny moa de manakely, ka isa-taona no tombona amy hoe rehefa isaky mandoa cotisation tsika, de amin'iny isa-taona no ahafahantsika manomboka an'izay manisy ny daty. Koa dia mianga manantena zany fa samy andray anjara avao tsika am'izay cotisation zay. Raha ohatra hoe manana problème tena chômage.